Lavakava. Mbola tsara vao? Misaotra. Tompoko lahy sy tompoko vavy, za mitsangana eto niany, tsy coordonnateur ny tgv faritra Sofia fa misolo tegna anazy. Ary tsy minisitra coach fa misolo tegna anazy. Misolo tena ny Ramatoa Sophie Princia izay minisitry ny mponina, minisitra coach ny Sofia. Ramatoa vice-président ny Assemblée nationale sady secrétaire national ny tgv faritany Majunga. Ramatoanareo solombavambahoaka namagna jiaby ao amin'ny province Majunga. Anao Andriamatoa gouverneur ao amin'ny faritry Betsiboka izay mpikatroka tgv mafana fo. Anao Andriamatoa vice coordonnateur ny tgv ato anaty faritry Sofia. Anao Andriamatoa président départ ny tgv ato amin'ny district Amboriziny. Atsika jiaby tsy ankanavaka, sivily sy maramila, manamboninahitra ary amin'ny laharam-boninahitra misy antsika jiaby, tsy avahagna, tsy soritagna, ary antsika vahoaka tsy vakivolo eto amin'ny district Port Bergé, miarahaba antsika jiaby tompoko lahy sy tompoko vavy. Ny antony hitsanganako eto niany dia tsy hagnano ny kabariko fa hampita ny hafatra avy amin'ny ramatoa minisitry ny mponina izay coordonnateur ny tgv sy ministre coach ato anatin'ny faritra amin'izao fankalazana ny taom-baovao amin'ny tgv izao. Misy roa ny hafatra, ny iray ny hafatra amin'ny maha ministre coach ary ny iray ny hafatra amin'ny maha coordonnateur. Atomboko avy amin'ny hafatra maha coordonnateur ny tgv. Zao ozy ministre coordonnateur ny tgv. Ny tgv tompoko dia antoko noforoniny Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina sy vadiny. Noho izany, izay olo milaza fa tgv dia tokony manohagna ny hevitra izay tapahany Andriamatoa Filoha. Tokony hanaja ny rafitra sy ireo olombelona napetrany tamin'ireo rafitra ireo hitantana ny tgv. Tokony tsy hamakivaky ary tsy hagnano ambony savy malemy ka ny agnatiny ihany no vonigny. Fa zay le tsy mahavita an'izay dia tsy tgv izy fa tgv. Rehefa tsy tgv dia ino? Tsy renky tsara be. Rehefa tsy tgv dia ino? Ataovy amizay le olo tsy magnaja rafitry tgv a. Faharoa magnaraka, na iza izy na iza, ny atao hoe tgv dia ny olo tsy vitan'ny olo magnatao lamba orange foagna fa misy ohabolagna ratsy be zay agnaty baiboly, ambodia mitafy volon-janak'ondry ozy. Anao koa magnatao lamba orange nefa mamely ny samy tgv. Aoka tsika tsy hagnano an'izay. Aoka tsika tsy atsika samy agnaty anao koa tgv ke milaza tsy izy le karany. Tsy tgv anao zay fa tgv. Anao koa mivolagna any SN Nina. Hoe tsy tompo tany anao, tsy tgv anao zay fa tgv. Manomboka izao atsika andao tsika andeha hagnano tgv le nandrasan'ny filoham-pirenena amintsika dia ilay firaisankina sy fitiavana. Fa amin'izay fotoagna zay na iza na iza maky tsy mavaky atsika. Ny raha raiky tiako koragna aminareo dia zao. Nisy olo niaraka tamintsika nanohagna ny Président République tamin'ny 2019. Fa amin'ny andro ankehiio izy, ilay patron-nazy, ilay lehiben'ny antokony, efa tsy miaraka amin'ny Président Rajoelina koa satria lehiben'antoko. Mety hilatsaka filohan'ny République izy ary tsy azo sakanana amin'izany fa zoany izany. Noho izany. Lasa miteraka teti-dratsy amin'izay olon-dratsy. Mody mijano agnatin'ny tgv izy mampiady antsika agnatiny ao. Mitandrema nareo. Aza manaiky vakivakian'ireny olo reny. Mazava ny sary hitanareo eto zao. Ny secrétaire national, miangavy anao madame secrétaire national Hery hitsanga ndraiky se adignon'olo. Io tsisy afa-tsy izy raiky no atao hoe secrétaire national ny tgv agnatin'ny faritanin'i Majunga. Ny coordonnateur ny tgv ato anatin'ny faritra Sofia dia Ramatoa Sofilira Princia izay minisitry ny mponina. Izy raiky koa. Ny président départ ny tgv ato anatin'ny district ny Port Bergé dia mitsangana ela ianao, monsieur le Karany Tsiarofa, izy raiky koa. Ny vice coordonnateur ny tgv anatin'ny faritra Sofia Tsiaro koa fa Babala, azafady fa mitsangana izy koa. Tsy raiky amin'ireny olo regny no magnamia bec tgv de volagno izy tgv vitany amin'ny resaka tgv hiditra amin'ny resaka maha ministre coach ndraiky. Za mazava ny hafatra ny ministre coach ny faritra Sofia. Misy fanjakana ty tany ty ary misy fanjakana isan'ambaratonga, na izovy faly na izovy tsy faly, fa président de la République Andry Nirina Rajoelina no mitarika an'izany fanjakana izany. Izy no napetraka atsika vahoaka, izy no manana ny olo atokisany, ataony ministry, ataony député, ataony gouverneur sy ataony maire, ka oka atsika zay mpanohana anazy hanome tanana an'iregny olo nametrahan'ny président république fitokisana regny. Oka tsy itsika izay natao ho fitaratra, ho solotegnan'ny président Rajoelina ty anivon'ny vahoaka ndraiky no ampihorohoro mpiasam-panjakana fa zegny le tsy magnaraka sitrapotsika dia affecté. Tsy any babanao fanjakana io, any Andry Rajoelina io. Efa misy solombavambahoaka tgv eo, efa misy député tgv eo afaka mitondra ny hetahetan'ny vahoaka raha ohatra ka ilainy zany. Ka ho antsika jiaby, ny antoko tgv dia tsy atoko atao mpampihorohoro. Ny tgv dia atoko natao hanampy ny vahoaka, hiaro ny madinika, ka tsika rehetra aza mihafahafa, magnamafisa laharana ny tgv. Ny mpitarika anazy eto Boriziny dia efa haintsika ny présentena teo. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokovavy aby.